Taona soa indray tsika dia atolotray isan-tokantrano ny arahaba finaritra ny sarin'ny zanabolana indray no andeha rahantsika mijery izao. Nandalovana front izay efa mikisaka ato atsimo atsinanan'ny nosintsika. Nanalefaka tanteraka ny alizay izy io sady nitondra orana ho amin'ny androany iny. Ny nandrafitry ny toetr'andro androany aloha dia efa azo lazaina fa efa tsioka malefaka sady miovaova no nandrafitry ny toetr'andro fa ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina kosa ary dia hisy ny orana malefaka any amin'ny faritra morontsirak'i Sofia sy Boeny iny fa ny faritra sisa dia maina tanteraka ny toetr'andro. Ny tolakandro dia haka endrika orana tandrifindraona araha-kotroka ny orana any amin'ny faritr'i Boeny sy Melaky ary Betsiboka. Torak'izany aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa. Noho izany dia miomana hatrany isika amin'ny fitondrana aro orana. Ny faritra sisa moa dia maina tanteraka ny toetr'andro. Ny maripana indray no jerentsika raha oharina amin'ny androany rahampitso dia tsy misy fiovana dia 12 degré celsius ohatra any Vakinankaratra any. Antananarivo sy Fianarantsoa dia 16 degré celsius. Ny faritra manodidina morontsiraka moa dia manodidina ny 21 hatrany amin'ny 24 degré celsius izany. Ny tolakandro ny maripana dia hiakatra indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, mahatratra 35 degré celsius mihitsy any Maevatanàna sy ato amin'ny faritra Ambanja ao. Any faritry ny afovoan-tany moa dia mahatratra 29 hatrany amin'ny 31 degré celsius. Ny ilany atsinanana dia 29 na 28 degré celsius eo ka hatrany amin'ny 32 degré celsius fa Ny ilany andrefana tapany atsimo dia 30 na 31 degré celsius iny. Ny toetr'andro an'ireo nosy lehibe ivelan'i Madagasikara kosa ary dia hanorina tandrifin-drahona ara-kotroka any Bangkok ary torak'izany ihany koa ao Milan dia hisy ny orana fa ho maina kosa ny andro any Paris sy Johannesburg ary Nairobi. Ireo nosy manodidina antsika indray ary dia any Maurice no maina ny andro, torak'izany dia hifandibaliaka be ny masoandro any amin'ny faritr'i La Réunion iny. Fa ao Comores kosa dia hisy ny orana malefaka, ao Seychelles dia orana tandrifindrahona ara-kotroka no andrasana. Izay no azonay natolotra anareo amin'ny androany aloha fa mametraka mandra-pihaona izay amin'ny manaraka indray.